Ao daholo ve nareo rehetra rehetra? Ela be zay tsika tsy tato fa zao indray rangahy zany ato a. Jerentsika indray ireo lainga fanaon-dry lerony, ry zalahy a! Saintsika indray izy aloha androany dia apoakantsika indray izy dia hitantsika ny azy ireo. Ho hitantsika hoe ohatry ny ahoana ny lainga tsara lahatry ny lehilahy rehefa manao sipa. Tsy namorona aho k'lou amin'ity indray mitoraka ity a, fa commentaire-nareo any ambadibadika any ity nalaiko ity a, dia averiko hozaraina aminareo eto ilay izy. Lehilahy rehetra akia tsy mitoritra ery a! Za zao tena vonona ity be andriako fa ndry ndry tsy tena tara aminako mihitsy. Ndao tsika sy ndry mba hiaraka e! Zany hoe tena olona bandy tsara fanahy be e! Sendra diso safidy ndry satria tena tsy tia anako mihitsy. Ndao tsika sy ndry mba miaraka. Aleoko akia mamono tena raha tsisy an-dry aho. Mijaly anie akia za e! Raha tsy nisy an-dry teto ambonin'ny tany dia naleoko maty sady tsy velona ohatr'izay. Dia mody ampiana mitomany be ary anaty message avy eo. Allo Thierry, aiza ndry izao? Tsy taitra akia ndry a! Efa eto akaiky eto ako izao, 5 minitra fotsiny ako dia efa hitako eto akaiky eto ndry. Nefa aiza lery? Mbola ary alavitra mbola tsy tafahomana lery fa mbola ao an-trano ihany. Hum! Lainga an'izany! Thierry ô, midobodoboka be mihitsy akia ny foko a! Sady mankoritsina be za ko rehefa mihaona amin-dry. Tena tiako be mihitsy akia ndry a! Tsisy atakaloko an-dry nge eto ambonin'ny tany e! Hohaniko hatramin'ny tain-dry mihitsy. Tena mandreraka be akia ilay patron anay Thierry a! Zay nge nataony miasa alina indray e! Tsy haiko hoe amin'ny firy indray za ko vao tonga. Zay akia fa je t'aime be ndry a! Nefa ho aiza lery? Andeha hampirafy hiaraka amin'ilay sipany vaovao. Ah! Tena ialana tsiny akia fa tena tsy haiko mihitsy ilay appel ndry a! Aleo fa ataoko eto akaikiko eto tsara mihitsy ilay izy rehefa manaraka satria za ko mbola somary sahirana kely dia tsy haiko mihitsy ilay izy. Nefa aiza lery? Variana amin'ny lelany ambadika any miaraka amin'ny sipa hafa. Thierry ô, rehefa mivaha-tsika indray androany an, dia tsy miasa intsony ndry, sady maka mpiasa an-trano tsika dia nataon-dry matory fotsiny ao an-trano. Azon-dry izany e. Je t'aime be lesy e. Bisous a, tena tsy milama mihitsy akia ny saiko raha tsy miresaka amin-dry a. Ndry anie akia tena tiako be, tsisy mihoatra an-dry mihitsy ny tiako eto ambonin'ny tany. Thierry a, mbola mivory akia izay a, rehefa avy eo tsika sy ndry aby miresaka tsara fa mbola be dia be ny zavatra ataonay aty amin'ny aty am-pianarana aty. Azon-dry izany e? Zay. Bye bye bisous. Aiza lery nefa mivory miaraka amin'ny sipa hafa. Hay, ndry koa akia e, aoka fa ataoko moramora. Sady ndry anie akia tsy maintsy alaiko vady ndry rehefa avy eo, rehefa avy milely tsika e. Azon-dry izany e. Ny mampalahelo anefa rehefa avy eo rehefa vaky vody ilay sipa dia lasa indray tazima dia mitady sipa hafa any. Noho izany mitandrema ry tovovavy malagasy. Thierry ô, somary tsy tafody kely k'y za ko androany fa miandry faty ah. Bandy mbola tsy fantatry ndry ilay izy fa mbola somary tsy mipetraka eto an-tanà ilay izy fa somary lavidavitra dia tsy tafody aho ko androany. Aza manahy ndry a! Zay, bye bye akia. Hay iny ndry ko ki, aza saro-piaro akia, sipa akamako akia iny ah, fa tsy miaraka aminahako zany. Ndry ko ki, aza matahotahotra zany akia ndry ah, za tsy en couple zany mihitsy fa bandy célibataire. Ny mampalahelo anefa dia kay olona rangahy efa manambady aman-janaka ary lery a, dia mihatsara velatsihy milaza fa hoe bandy célibataire. Be dia be ny manao an'izany a, mila mitandrina ndry ry piso kely. Ndry anie akia ny sipa tena mba tiako eto ambonin'ny tany e, tsisy afa-tsy ndry ihany no tiako, rehefa azony amin'izay rehefa avy nilely dia inona indray ozy lery, ssy nako ny raraiko an'izany na hisaraka any aza e. Hum. Thierry ô, tena rovitra kely akia ny paosiko dia tena tsy ato mihitsy akia ilay volako, tsy hitako hoe aiza no nalehan'ilay izy e. Ho an'ilay bandy jombilo indray io. Dia mamorona lainga tsara lahatra foana ary leroa ny hanao izay hahazahoana vola. Ho an'izay vehivavy manam-bola dia mitandrema ihany koa satria ny ankamaroany dia manao hazalambo fotsiny ny ataony fa sady mpihatsaravelatsihy. Thierry ô, rehefa avy mianatra ndry a, dia hoentiko amin'ny moto ndry a, dia hiaraka andeha hividy composé tsika, dia andeha hitsangatsangana kely tsika mandra-pody ndry. Nefa avy eo inona no tena marina? Mofo gasy anankiray raha tsy voavidin'ny lerony. Dia ho an'ilay sipa mpanataka ihany koa mitandrema, tsy resaka vola akory no ialahan-dry amin'ny lehilahy, fa hadio ny mangata-bola amin'ny lehilahy fa tsisy ilana an'izany. Je t'aime akia vadiko e! Manao je t'aime amin-dry izy a, fa rehefa afaka iray minitra eo izy dia mandefa je t'aime amin'ny karazam-behivavy tsy latsaky ny efatra dimy ao anaty message. Piso a, za akia somary tsy hi-connecte kely aloha ato ho ato a. Fa mbola be dia be zavatra atao sady very koa akia ilay telefaoniko a! Nefa inona no ataon'i Lery? Manafina discussion any ambadika any. Oay ndry tena sipa manja be e! Fa taiza akia ndry no tsy mba hitako hatramin'izay? Takizay mandry no nalaiko vady. Efa sendra tafaresaka tratra miresaka amin'ny facebook indray ry lerony dia inona indray no lazainy? Ss! Sipa tsy milay amin'aky tsy mety amin'aky iny a! Sady ratsy be ohatran'i Babakoto. Nefa rehefa tena jerena dia le sipa iny no tena mbola tsara noho i ndry. Piso a! Tamin'i ndry za vao tena amoureux a! Hatramin'izay nanaovako sipa. Efa mahagaga rehefa tena jerena ilay telephone dia feno vehivavy manao silipo sy mampidera soutien izay ny ao anatin'ny telephone an'i Lery. Hay Jerry fa taiza foana akia ndry a! Ela be mihitsy ndry! Nefa dia mahagaga fa Lery nitara avy any amin'izay nalehany tany dia ndry indray no mahazo tsiny avy eo. Zany akia efa nisara-bady piso e! Nefa mahagaga fa ny vadin'i Lery ao an-trano fa lasa ery Lery mandeha mi-telephone maka ery am-bavahady ery miresaka amin-dry. Lohany fotsiny akia ny atsofoko any f'aza manandry a! Azon-dry izany e! Rehefa tonga aho dia esoriko ihany ilay izy. Dia mitandremo ndry ry kalapiso fa dia ho bevoka tsy amin'ny lerany eo dia ny fianarana tsy vita dia eo ndry no raisina. Piso a! Za anie akia ka tsy mitovy ilay bandy niarahan-dry taloha e! Za tena bandy mahay ako. Aza manandry fa tena pedanko tsara mihitsy. Osy e! Mino aho fa maro izao ny bandy tezitra. Io aho dia commentaire nareo rehetra rehetra tany ambadimbadika tany io dia nafangaroko tany aho dia naveriko vakiana ho jeren'ny rehetra rehetra. Hafatra ho an'ny sipa malagasy rehetra rehetra dia aleo teo anatin'ny sain-dry fa ny lehilahy dia tompon'ny lainga. Aza mino ny zavatra lazain'ny vavan'ny lehilahy. Raha toa ndry ka hoe tena te hahafantatra ny toetrana lehilahy dia ny zavatra ataony no hitsarana anazy fa tsy ny zavatra lazain'ny vavany. Efa mankasitraka anareo rehetra rehetra nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a, dia mankasitraka anareo ihany koa ny abonné sy ny nanaraka ny page. Aza adino ihany koa ny mi-j'aime sy mi-partage ny vidéo antsika. Misaotra betsaka indray ary e!